Ya, amin'izao fotoana izao moa zany an, de lasa saina be zany ty saiko, tena gaga be aho, tato ho ato an, tena nihamafy ny élimination, zany hoe ny fanintsanana, ny fi-supprimevana anay zay dinazaoro politique zay andry ekinan'ny fitondrana, zay annonce d'alerte, zany hoe mpamono afo. Tsy haiko na tsapanareo zany an, tsy haiko na tsy tsapanareo fa za tena lasa saina be am'zao fotoana zao hoe fa misy ino, fa ahoana, ohatran'ny tena mahalasalasa saina zany e, mahalasalasa saina zany mandiniky hoe fa misy inona re tafilitsy aminay izahay ato anatin'ny fitondrana, izahay tgv, izahay izay mpomba fitondrana, fa tato ho ato ohatran'ny lasa mihamihintsana, mihamihintsana, mihalavo, mihalavo ireo anjerezina izay dinazaoro politique, izay tena hoe fondateran'ny président, fondatera ho aho satria anisan'ny tena hoe andry ekinana regny olo regny. Lasa saina aho zany am'zao fotoana zao hoe fa misy inona loatra re ao an-dapa ao no mahatonga zao zavatra zao. Mpirisika mihintsana daholo ange ny dinazaoro politika ato anatin'ny tgv am'zao fotoana zao e! Gaga be aho fa tena mihamihintsana, mihamihalava, mihamianjera ireo dinazaoro ireo, ireo andry ekinana ireo, ireo mpitolona. Zaho zao mahita fa be da be ny mpandraharaha namanay mihintsana. Be da be ny ministra mpikambana tao anatin'ny membre governemanta namanay agnisan'ny tena andry nekinana zany namana zany fa mihintsana. Ao anatin'ny senatera ao mihintsana. Ao anatin'ny antenimierampirenena ao mihintsana. Tatandraza, hitantsika Tatandraza izay agnisan'ny alose d'alerte ihany koa, andrekinana ihany koa, mpitolona mihintsana. Lalatiana Rakotondrazafy izay hitantsika fa tena dinazoro, vehivavy andriambavin'ny lanitra an! Io agnanaovana kajikajy politika amin'izao fotoana izao hahintsana ihany koa. Jereo député Nordine, agnanaovana kajikajy politika koa amintsika miresaka izao koa an, efa any amin'ny deuxième liste any, efa nahintsan'ny firaisankina ihany koa. Io koa Toto Tinoky Roberto, nahintsan'ny Siteny ihany koa tany Toliara, nahintsan'ny firaisankina ihany koa. Be da be ny namanay amintsika miresaka izao an, mihintsana ary ahintsana. Christine Razanamahasoa, nahintsana, Député Rossy, nahintsana, i Herman Razafimahefa, filohan'ny senatera, nahintsana, ary maro tsy voatanisa ahintsana ary mihintsana. Za milaza aminareo an, fa misy manipy hodin'akonjo an'i Prezida ao an-dapa ao. Ary misy kajikajy politiky maloto mandeha ao an-dapa amintsika miresaka izao. Mila mailo anao président a! Mila mailo anao président a! Fa fambara raty izao. Ary izao zavatra ohatran'izao ihany tsy nahatafita ny ekipa Barea. Io fanitsanana an'ireo dinazoro ekipa matanjaka io ihany nahatonga ny ekipam-pirenena malagasy tsy tafakatra itony tao anatin'ny can. Satria niala daholo ireo ekipa matanjaka izay nandrafitra ny Barea dia iarahantsika mahita fa nianjera Barea. Ka fambara ratsy zao monsieur le président a! Fambara ratsy zao monsieur le président a! Mihamihintsana daholo ny ekipa matanjaky zay mandrafitra zao fitondrana zao. Ka zaho eto lasa lasa saina, lasa lasa saina aho fa raha mitohy izao zavatra zao, tena hampiandrodana, hampianjera ary handroda sy handrava zao fitondrana zao zao zavatra zao. Ary izaho dia milaza aminareo an-dapa ao, milaza aminareo an-dapa ao izao, ianareo tsy raha mahasolo anay izany nareo, inareo mpanome sain-dratsy an'i Président Andry Rajoelina ao, inareo manipy hodin'akondro ao reo, voasolonareo va Lalatiana? Voasolonao va député Nevo Noridine agnanaovanareo kajikajy maloto kajikajy masiso ao io? Voasolonao va Tatandraza? Voasolonao va Tinoky Roberto? A! Agnanaovanareo kajikajy politika hafahafa anitsanitsagnanareo jiaby ze olo matanjaky, ze olo dinazoro politiky matanjaky mpiaro an'i Andry Rajoely io. Voasolonareo va io? Agnanaovanao kajikajy ratsy ao. Mailo anao président a! Manipy olona akondro zao ary tena milaza aminao aho fa satana devoly zao tonga zao sanabavy, tena sere zao, devoly zao tonga zao, devoly io manome conseil ratsy agnatin'ny lapa ao io, tena devoly be io, mila mailo anao monsieur le président fa raha mitohy zao ho rava zao fitondrana zao sere zany, ka igny ma atsipy aminao io fasakasaka anao fa de anjaranao ny mandinika azy. Fa eto aho dia magnararaotsy ihany koa amin'ity video atao ity a, satria efa nivarotra tomobily moa zany zaho fa tsy mety lafo le tomobily. Tena ambidy le tomobily fa tena tsy lafo. Ka eto aho dia miantso anareo koa namana dia mba jereonareo koa aho zalahy fa tena grave koa ty filatsahana mera ty ato. Zaho aza eto tena te hangataka mihitsy hoe mba ampionareo tena te hangataka aho tena hoe hangataka aho zalahy mba ampionareo. Tena agnanaovinareo rakitra aho na anaovanareo cotisation koa fa tena grave koa raha ty fa mihamariny koa le filatsana mère nefa zaho ohatra mbo tsy mahalafo tomobily. Raha ohatra moa nareo handefa fanampiana ho ahy de antsoinareo amin'ny numéro téléphone-ko le 033 02 638 85 na zaho antsoinareo mivantagna fa misoratsa amin'ny anarako iny misy compte Airtel Money iny 033 02 638 85 na io tomobiliko reo satria misy tomobily dimy indray mandeha tomobily dimy no efa ambidiko fa tsy mety lafo na ataonareo fitana io tomobily io na ampindraminareo vola aho zaho de tanjaonareo tomobily reo fa tena efa mariny koa ty filatsahana mera ty nefa mbola tsy mahavory vola zaho zay zany ny hafatra fa de mankasitraka antsika zay niheno an'ity video ty de manao veloma veloma tompoko. Ah sary tomobily angamba hoy izy anao an, no souvenir farany ananan'i Tatandraza tamin'ilay quatre quatre izay nomen'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina an'i Tatandraza iny. Nalaza be moa izany hoe Tatandraza nahazo quatre quatre iny e. Dia hoy izy anao hoe iny izany souvenir farany. Tsy hitako izay problème amin'izany. Amiko manokana, jerevo ange le copie coller-ko le tany Amorondava, le fitahian-dRanahary Ravaka izay sary tôbily ohatran'izao no nentiny fa tafakatra izy tamin'le finale izay nataony ary tafakatra soamatsara. Za mino fa na dia tsy manana quatre quatre aza satria nambidy aby ny quatre quatre amin'ny maha ben'ny tanànan'i Bekily ahy tsy problème zany sady ireo ray aman-dreniko eto Bekily ange tsy mila quatre quatre zany zareo e! Satria raha vao une fois zany ianao mana quatre quatre dia ataon'zareo mpamora katy ianao ka aleo zaho manana omby fa tsy dia ilain'olo etoy zany le quatre quatre zany. Efa tafiresaka ihany moa zany zaho mahakasika an'izay resaka copie coller-ko zany. Eto aho dia manao fanambarana fa manohana tsy misy fepetra an'ny fitahian'i Nomendranahary Ravaka izay copie coller Tatandraza avy any Morondava. Manohana anao aho rahalahy ary ho tonga any ny tenako sy i Fetra, copie coller Andry Rajoelina. Zahay roalahy no ho tonga any hanohana anao amin'io fotoana io. Raha mety aza sekreterako iny koa andesiko ya andesiko iny izy efa iny ya. Misy ino moa izy io? Ah, tsy zay fa le fanohanana le copie coller-ko, copie coller-ko fita. Ah, ya. Zaho zany a, tena manohana 100% ny fitahiana nomen-Janahary Ravaka. Ye, ary ho tonga any Antananarivo mihitsy a, hanao an'le scène nataon'i Tatandraza le mikasika famonoan-tena iny atsika zany. Tsika roa zany ny hanao an'iny a, amin'ny finale-nao. Ho tonga any zao. Hanohana anao tanteraka ary tonga dia efa manaova répétition a, manaova répétition mba hahatsara an'le le scène tsika amin'io fotoana io. Fa zao kosa Tatandraza a. Satria anao manko zany a efa nanao nifona, nifona zany ianao hoe mifona Andriamatoa Filoha fa tsy hanao comédie. Ino koa zany dikan'ny serseur tomobile-nao aketo koa zany, ino koa zany dikan'io koa? Zao fa hiala anao, anao tsy sérieux mihitsy anao, tsy raha manao raha maritra anao. Aleo za hanaraka ny copie coller-nao ary hanao secrétaire ny copie coller-nao any Antananarivo. Oh madame secrétaire de mba rariny ve zao zavatra ataonao ahy zao an? De mba mety kosa ve zao zavatra ataonao zao secrétaire a? De mba aza manao an'zany kosa e! Tsy haiko na rariny na tsy rariny Tatandraza fa za hialanao, za hanaraka copie coller-nao. Ataovy serré kosa rangaha de mba ataovy serré kosa rangaha.